Ny asa fanaovana gazety indray kosa ny sabotsy avy izao no tanterahana ny fanjatsahabato amin'ny fifidianana ireo birao ny ho lafitry ny mpanao gazety valo amby efapolo ora mialohan'izay fanjatsahabato izay mitondra fanazavana ny minisitry ny serasera. Zava-dehibe amin'ny fanatsarana ny asan'ny fanaovana gazety ny fananganana ny birao ny ho lafitry ny mpanao gazety hoy ny minisitry ny serasera Cyrille Boza miantso ny any fan'ny mpanao gazety. Ny anjarana ministera fantatsareo tsara fa mampiantso ny olona tandrifan'izay amola vola ny lisitry nareo mpanao gazety nanome ny karatra nanapa-kevitra fa hataontsika ny fametrahana anio ho lafitry ny mpanao gazety. Raha mitsika miresaka zao dia manam-pinoana zahay fa tanteraka izy io, nefany mba hahatsaratsara kokoa azy dia mampirisika anareo rehetra mba samby ho tonga atatsabato, satria io tsy ho anay fa ho anareo mpanao gazety. Io ho lafitra io, io no rafitra ataontsika hoe ara-dalàna ekeny rehetra mba hitondra ny feonareo raha fa misy adevitra atao amin'ity sehatra iasanareo ty. Ka dia angambana anao ny adidinay zahay raha ohatra ka fa tsomary fotoana maromaro fito taona ka sy diso a fito taona ny tsinisino zany ho lafitra zany natao ny raisinay ny adidinay napetraka izy io fa dia mirary soa ho anareo avita antsakany sy andavany ny fividianana zay atao amin'ny sabotsy zao fidinana voalohany a nefany zao defa tiam-boalohany dia mba tiako ihany manamarika nahitan'izy dimirala zao tamin'ny alina ny adihevitra de mba tahitra ihany aloha satria za mahoatrany manamanam-pinoana hoe ohatrany bebe kokoa ny isan'ny mpanao gazety vehivavy no ny isan'ny mpanao gazety lehilahy de jeresy ny filoa zany aloha defa azo antoka fa tsy maintsy ho lehilahy satria tsisy vehivavy milatsaka de tsy hisy koa zany secrétaire général vehivavy ve de tsy hisy ve ny mpitambola vehivavy ve ka raha kotiko lehilahy daholo ny lany bron lafitra eo de reto havatsika vehivavy reto hitenyndray hoe de tena tsy mamijery vehivavy moa tsy zalahyreo zay zany zalahy mba zay zany ny etaetan'ny firenena mandroso hoe sady mba misy lehilahy aho mba misy vehivavy eo zava-dehibe ho antsika zany amin'ny lafiny anakiray. Mikasika ny fandrafetana lalana feny asa fanaova gazety indray dia nilaza ny mihitry ny serasera fa andalana ny fanatotosanay izany ary mitoy ny fitetezam-paritra andraisana ny sosikevitra avy amin'ny mpanao gazety. Mandeha tsara ny kotika, mandeha tsara araka ny eritreritra anaovana azy. Zao zao tamin'ny vinay ny talata tao Antsirabe Rasidiso a ny larobina lakamisy tany Fianarantsoa dia zoma any Toliara ny fakana ny hevitry ny olona satria efa apetraka foana tariam-boalohany hoe misy fahendreny tolontsika ho ny hevitry ny maro matakadavy azo atao ambony latabatra ny manoratra an'ireny nefa ntsika nanapa-kevitra hoe tsy vita ambony latabatra zany ny atsika tsy zay ny fomba hitondrantsika azy fa ny mihaino ny rehetra miaino ny rehetra dia aravotsika iny ka raha fa iny tapaka amin'ny fotoana mambety azy dia hoentitsika ny amin'ny antemeram-pirenena hivadika ho lalàna ho an'ny firenena amin'izay fotoana zay kosa aloha mba heverina hoe mba tsisy hiteny kosa amin'izay fotoana zay hoe tsy izy io raka zay tsy nandray anjara satria zay ny antony hitondrantsika an'izy io mitety faritra mba hahafahany rehetra. Raha nytety andro napetraka ministera moa dia amin'ny fivoriana ara-potoana voalohany antenimerampirenena izany hoe ny volana mehy dia ambin'ny folo sy roa arivo no anolorana amin'ny solombavam-bahoaka ny volavolan-dalàna amin'ny fehy izay asa fanaovana gazety izay.